Bijouterie Panso vidy volamena. Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Sahaza ho andrehetra. Manolotra ho anao ny Le JT. La vache qui rit, oufnache tout loin. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15. Plein écran water drop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10, manolotra anao. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente Le JT. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Ny tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao. Le JT. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente Le JT. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. no iarabanantsika tsirairay avy any an-tokantrano any amin'ity sabotsy fahina ambin'ny folo ny volana novambra sy ambin'ny folo sy roa arivo ity tonga soa ato anatin'ny Le JT ireto avy hatrany ary ny lohateny vaovao amin'ity androany ity. Ny ompana betsaka tamin'ny tontolo iainana sy ny faharavany ary ny tokony ho fiarovana azy ny filan-kevitry ny fivoriam-ben'ny évêque eto Madagasikara izay tanterahana ny herinandro lasiny. Nanome toromarika ny amin'ny fiomanana tokony ho atao sahady ho fiatrehana ny loza voajanahary indrindra fa ny rivo-doza androany ny teo anivon'ny PNJRC. Vaovaon'ny fitaterana ankoatry ny zotra D mampitoana Antananarivo sy Ivato efa andalana ihany koa amin'izao fotoana izao ny fametrahana GPS ho an'ny zotra G sy G. Vaovaon'ny fampianarana nanamafy ny ministry ny fampianarana ambony fa tsy tokony isintsony ny grevy ao anatin'ny fandaharam-potoana rahateo ny fihaonana amin'ny CSS rehetra ny talata ho avy izao ho tanterina amintsika ihany koa ny vokam-panadinana baccalauréat ankabeny tamin'ny fiodinana faharoa izay notontosaina ny volana oktobra lasa teo. Santionena amin'ireo vaovao izay hoarahantsika ireny fa anisan'ny vaovao lehibe misongadina amin'ity androany ity ihany koa ny lalao izay fanindrina ny barian'i Madagasikara sy ny ekipam-pirenena etiopiana hoarahantsika ato anatin'ny Le JT ihany koa ny akony izay lalao izay atongontsika avy hatrany ary ny vaovao ao anatin'ny à la une. L'IMT is an international private university. Pour nos bacheliers, travailleurs nationaux et étrangers, l'IMT vous offre 3 filières dispensées avec triple spécialité. Ny akon'ny fivoriam-ben'ny évêque eto Madagasikara ny herinandro lasa teo iny no anokafantsika ny vaovao amin'ity androany ity satria dia niompana betsaka tamin'ny tontolo iainana sy ny faharavany ary ny fiarovana tokony atao manoloana izany ny fehi-kevitry ny fivoriam-ben'ny évêque teto Madagasikara. Nentan'izy ireo ny olona rehetra tsy ankanavaka mba hahatsapatena sy andray ny andraikiny izay manandrify azy manoloana indrindra izay fahasimba ny tontolo iainana izay mitatra ny vaovao amintsika Andry Lalaina Andriamasy misy Arazafinjatovo. Mila fiovam-penitra mahery vaika arovana toy ny anak'Andriamasy ny tontolo iainana fa indrindra ireo izay sisa ananantsika mba hitony fivelarana maha-olona sy ny olona manontolo. Aoka tsy tena manaitra fotsiny no atao fa tena tanterahana sy ainantsirairay. Ampany amin'ny fanambarana fondronam-ben'ny évêque
taoriny fivolomben'izy ireo ny herinandro lasa teo izany fanambarana izay mivoaka omaly ka natsapan'izy ireo fa miasimba ny tontolo iainana noho ny dorotanety miabetsaka sy ny fanombana tsy ampevena ireo rena vovojanahary ka ilana fandraisana ndraikitra ny tsirairay maika ary tsy maintsy irosona ny forotsahany rehetra amin'ny fambolekazo sy fikolokoloana zavaboary rehetra efa nambara ny androm-pirenena eo ambonina amin'ny fambolekazo tokony hirotsaka ny daholobe amin'izany ho iatrany ty fanambarana ity na izany aza dia notanteriny ireo iveka ny fahatsapan'ny papa François fony fandalovany teto Madagasikara ny atsara sy arena voajanahary eto amintsika izay mamelanja ilay fanahy mahamalagasy izay vaovao izay efa ao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra tanteraka isika ao anatin'ny fiatrehana ny rivo-doza ihany koa nisy indrindra ry androany ny valandresaka izay nataon'ireo tompona ndraikitra teo anivon'ny BNGRC no mafisin'izy ireo arak'izany fa efa tafiditra ao anatin'izay fotoam-pahavaratra izay isika ry efa misy mihitsy aza ireo faritra izay vavoakasika izany no fisorohana ny loza mety iseho amin'izay indrindra no antony valandresaka izay nataon'ny BNGRC androany eo indrindra ny fisorohana sy ny fitandrona tokony atao hiatrehana izay vanim-potoana ny fahavaratra sy ny fiatrehana ny loza voajanahary izay ho arantsika ny fanadiadiana nataony Aina Rabarso sy Patrick Rakotoary Malala. Tsy maintsy ampahafantarana ny olona ny zava-miseho ahafahana misoroka ny loza mety iseho ao anatin'ny vanim-potoana ny rivo-doza isika izao efa maro ireo faritra voakasika izany eto Madagasikara anisan'izany ny any Betioka Atsimo sy ny faritra Atsimo andrefana ahina mety hisy rano-trambo amin'ity anio ity efa nisy ny fipetrany raisina mahakasika izany ankoatra izay efa misy faritra hafa maromaro ihany koa amin'izao fotoana izao no misy oram-baratra ary mety mbola hitohy hatramin'ny alina izany ankoatra izay efa misy faritra hafa maromaro ihany koa amin'izao fotoana izao no misy oram-baratra ary mety mbola hitohy hatramin'ny ity alina ity izany tena voakasika manokana ohatra amin'izany ny distrika rehetra manerana ny faritra telo eto Madagasikara raha resaka orana aloha ny teneniko zay Atsimo andrefana Androy Menabe zay aloha zany raha resaka orana mba ahafahana mampiena ny loza efa nitranga tamin'ny taona lasa dia nitanina trano isika mba ho mailo anaraka tsakany sy andavana ireo toromarika omeny tompona andraikitra ho an'ny Analamanga manokana dia tao anatin'ny efataona dia afaka taterina amintsika zany fa raha atao en moyenne zany le izy satria 52 personnes no isan'ny nodimandry zany tratran'izay glissement de terrain zay dia hitatsika zany fa raha tsy mandray andraikitra ny tsirairay avy indrindrindrindra moa miatomboka amin'ny isam-batan'olona zany zay zavatra zay dia samy manamafy ny famitanana nataon'ny Andriamatoa sekretera mpanatateraka teo zany ny tenanay manentana hatrany ireo tompona andraikitra isaky ny faritra ny eo anivon'ny BNGRC mba handray fipetra avy hatrany amin'izao fotoana izao anisan'izany tokony ampetrahana miaramila eny amoron-dranomasina Hotoizantsika ihany ny fampalalam-baovao zao kosa dia anaraka ny akony ireo vaovao ny fampielezan-kevitra ho an'ireo kandida rehetra izay miara-miasa amintsika mazava ho azy ho arahantsika miaraka izany ato anatin'ireto fanadiadiana ireto. Boribory tany fahaenina miaraka amin'ny Irina niainga teto Anosoa nandalo Anambodimita Andranomena Ambohido ary Ambatolampy izany niaradia amin'ny Irina kandida larana faharoa androany ireo vahoaka marobe nika mpifanina sy naneo fanohanana feno ny kandida atolotry ny tiko Madagasikara kandida akaiky ny vahoaka mahay mahalala ary mahavita Irina Randriamasinoro ka miendrika ny olobeny tanàn'Antananarivo renivohitra tsy ampanofy ny mponina Antananarivo aho ho Irina fa hitondra fampandrosoana miendrika sy atonina azy ny fiarahana amin'ny fidiny kandidat tim malarana faharoa no anova ny hoaviny Antananarivo renivohitra zavatra atao anatin'ny ity
zavatra tsotra ary azo tanterahana tsara tsy mampalofolofy ato rehefa etotsika nipetraka rehefa eto ny toerana nanabe atsika eto ny zanakitsika eto ny fiainatsika rehetra ny eto ny ampandrosoatsika fa tsy misy lofolofy ato hoe anamboatra zavatra ery a dia afindrako eny ianao misaotra dia etotsika ary atsika ny manamboatra an'io fiarahametana no ilaina ny vahoaka sy ny mpitondra ary matokisonareo fa za tena hiezaka mihitsy anao zay iverena ny fampitokisana misy eo amin'ny mpitantana sy ny vahoaka hoentina voatetinyrina avokoa ny boribory tany enina eto Antananarivo renivohitra tao anatin'izay 10 andro nanantanterahana fampelezakevitra izay ny tsapa teny amin'ireo toerana rehetra no tsy diany dia mangetaheta fampandrosoana ny mponina hosetrin'izay etaetany mponina izay dia mamolavola tetikasa tsotra sy azo tanterahana tsara irina tsindrina manokana ny lafin'ny fanadiovana ny tanàna sy fitantanana ny fako ny fanohanana ny tanora amin'ny fitadiavana asa sy fanatsarana ireo sehatra fialamboly eo ihany koa ny fanamboarana fotodrafitrasa fototra ilain'ny vahoaka fa raha ny androany aloha dia ny fanaiky ny vahoaka ny manjakaray sy ny kandidarina fa hiara-iasa ao anatin'ny firaisankina sy ny firahalahiana ampivoatran'ny tanàna na timina ianao a na tsy timina dia zay olona fantatrao tena vita an'le andraikitra jerena aza mieritreritra aza varinany amin'ny resaka loko politika hoe zay manohana andrakotona manohana andravea na zao ny loko politika anaika ninona zavatra ataon'le olona eo dia mbola zay foana nofidianao fa za mitena tsika rehetrarehetra hoe ary efa teneniko foana zany isaky mahazo fitanenana hoe mbarahana Antananarivo renivohitra tsy andraikitro zasa amirery ary tsy aferako rery ary tsy aferan'ny timma irery raha ny timma nandrotsaka na fa aferan'ny mponina Antananarivo renivohitra mihitsy samy isitraka ireo tetikasa ireo ny mponina Antananarivo renivohitra tsy akanavaka ampifanarahana amin'ny zavamisy sy ny laharam-pahamehana hita nandritra ny fidinana ifotony nataony irina sy ireo mpiara-miasa aminy Orembumanga kely rehetra tonga fotoana dia andao iove alefa vidiwe izy le pentananao tena mavita alefa vidiwe dia mifolamatsofatsika an-tanàna alefa vidiwe izy le pentananao tena mavita alefa vidiwe dia mifolamatsofatsika an-tanàna Vomity hoe ifidy mibeny tanàna tsy mijery any anakavitsika tsy raha itsika ny any amin'ny akavity fa akavanana avetsana no jerentsika fa tonga dia ty amin'ny farany ambany tonga dia numéro 5 ny hitatsika eo zay tonga dia numéro 5 dia eo amin'ny numéro 5 io ny aty amin'le journe ty amin'ny sisiny akavia indrindra aty malalaka io ny asina La Croix azadino amzahe efa tonga ny andre azadino amzahe buta mavita ze vidiwe alefa vidiwe izy le pentananao tena mavita alefa vidiwe mifolamatsofatsika an-tanàna alefa vidiwe izy le pentananao tena mavita isento vetivety atao anatin'ireto dokam-barotra vitsy ireto isika dia mitoy ny logité aorin'izay ny vaovaon'ny fampianarana ny resaka jiro sy rano eo ihany koa ny fitaterana no isan'ny isongadina ao anatiny izay actu izay
ankasitrany ianao mbola manaraka hatrany ny logité amin'izao alina izao ny vavaon'ny famatsiana herinaratra sy ny famatsiana rano ihany koa no isan'ny isan-tarantsika ny actu amin'ity takariva ity satria dia hiveriny amin'ilao no manomboka izao ny famatsiana rano eny amin'ny faritra Andohalo, Faravohitra ary Ambondrona ambony. Azafady araka ny fampitambavao hita amin'ny page official ny Jirama dia vita tanteraka ny asa fametrahana ny fantsona isitona rano eny an-toerany. Nisy ny andrana notanterahina omaly alina sy androany maraina ary iroso amin'ny fitsinjarana rano araka ny tokony ho izy ny Jirama manomboka izao. Raha ny fanazavan'izy ireo hatrany dia fantsona sy vanina maro no mety hokitiana mandritra ity fitsinjarana rano ity. Misy fikorotanana noho izany ny famatsiana rano eny Andohalo hatrany Andafy Avaratra mandritra ny fanatanterahana izany araka ny fanampim-baovao azo avy amin'ny Jirama hatrany. Manodidina izay herinaratra izay indrindra dia mampikaikaiky ny maro amin'izao fotoana izao ny fahatapahan-jiro lavareny eto amintsika. Miezaka manome vahaolana ho amin'izany ireo tsy miankina maniry ny hisehatra amin'ny famatsian-jiro eto Madagasikara. Marobe izy ireo raha araka izao hitatera ny andro lalaina Andriamasy misy Razafintsatovo ny vaovao amintsika izao. Tsy ampy eto Antananarivo sy manodidina intsony ny herinaratra kariny orinasa Jirama antomatonga amin'ny fahatapatapahan'ny jiro. Manampy izany raha teo ny tsy fampiny rano izay misy fiantraikana amin'ny famatsin-drano ihany koa. Vahaolana hita amin'ny fotoanam-panjakana fandimby ny fadian'ny famatsiana herinaratra avy amin'ny angovo azo avaozina. Isan'izany ny masoandro izay tena anan'i Madagasikara. Mezaka manampy antsika ho amin'izany ireo sehatra tsy miankina. Isan'izany ny Enelec izay manatetika asa amatsy 50 mégawatt ho ana faritra 4 dia Antsiranana, Mahajanga, Toamasina ary Toliara. Anoana ny viny sy ny tanjon'ny gouvernement malagasy ao anatin'ilay hoe anome accès ho an'ny angovo azo avaozina ho an'ny malagasy dia anome accès an'ny angovo tsy tapatapaka anapaka ny délestage zany hiezaka anapaka ny délestage satria tsika tsy anapaka ny délestage hoe rapitsy dia rapitsy fa tena hoe anampy ny gouvernement malagasy anatin'izay politique générale énergétique de l'État mba ho moramora kokoa zany le fanomezana angovo ny malagasy. Ny zavatra tiako ampiana ankoatran'izay koa io tetikasy io dia araka ilay nazavaiko teo ho an'ny malagasy ataon'ny malagasy midika izay hoe miaraka amin'ny projet ana renforcement de compétence ho an'ny malagasy i-recruter zay any Mahajanga, i-recruter zay any Toliara, i-recruter zay any Toamasina dia i-recruter zay any Toliara dia ho renforcena zany ndraiky efa nireo malagasy ireo dia asiana an'ilay hoe transfert de compétence mba ho haitsika malagasy fehezintsika malagasy le teknôlôjia vaovao mba tsy ilaintsika tsony ao anarinany rehefa déployer le projet hoe hiantso ny ressource avy any ivelany indray izay vao ho indépendance zany. Izany tsy maintsy ho tafapetraka amin'ny faran'ity taona ity ireo fafana mpanangona sy mpamokatra herinaratra avy amin'ny masoandro. Io nanomboka amin'ny taona 2020 izany ka mokatra herinaratra izay rotsaka ao amin'ny famokarana sy varotany Jirama. Lafim-baovao mahakasika ny fitaterana kosa indray mitoetra ny ezaka izay ataon'ny ministeran'ny fitaterana amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fifamoivoizana sy ny fitateram-bahoaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny zotra D izay mampitohy any Antananarivo sy Ivato dia efa andalana ihany koa amin'izao fotoana izao ny fametrahana GPS ho an'ny zotra G sy G raha ny nambaran'ny filohan'ny UCTS. Nambarany hatrany ary no mafisiny fa tsy antery izy io ary malalaka ny safidin'ireo mpitatitra tsirairay. Ankoatra ny fampanarahan-dalàna nefa dia isan'ireo mahazo tombontsoa amin'izay fametrahana GPS izay ihany koa ny mpamilya sy ny tompon'ny fiara mazava ho azy. Rahantsika ny fitim-baovao mahakasika izay ao amin'ny sarin'ny Kasambola manana. Mitombo isatra ireo mpamily betsilatra fametrahana GPS amin'ny taxi be. Taoriany tetikasa santatra natao tamin'ny zotra D mampitohy ny Antananarivo sy Ivato. Fantatra androany fa vonona ny ametraka GPS ihany koa ireo zotra G sy G. Hita daholo zany ny fivoahan'ny fiara fanarahana bokona ndraikitra izay amin'ny 5 maraina ka hatramin'ny 7 oralina. Hita ao ihany koa ny fidokodonana an-dalana. Hitan'io ihany koa ny fanaovana tangimbe, ny fandehanana mafia sy ny torovita. Dia izay nanomboka resy lahatra arina dia ny loza mety hitranga ary dia hitan'ny tompona fiara eny hoe fandona teto le fiara iza midiso iza maro. Mariana fa ho an'ireo zotra rehetra ivelana Antananarivo no iarahan'ny ministera sy ny Tech Company miara-miasa.
no izahina irary ny vola alohan'ireo mpitatitra araka ny fanazavany tompona andraikitra. Le izy fampanajana ny cahier de charge ohatrany hoe fampanarandalàna fa tsy dia tena hoe fanaramaso be loatra koa satria fifampitezanana atao anatin'le izy ohatra hoe raha sendra zao mijanona amina ary anankiray ela loatra le fiara dia tonga dia hitanay ato anaty plateforme hoe io fa mijanona ela loatra dia miantso izay hoe misy olana ve sa hoe inona no mety ho anton'izay dia izay zany tafiditra ao anatin'izay koa le hoe gestion na flux ialana amin'ny embouteillage raha ohatra mijery an'le tombontsoa lavitrezaka zany tsika. Ankoatra ny fampanarahan-dalàna sy ny fanajana ny boky nandraikitra dia hipetraka ihany koa ny mangarahara satria ho fantatra avy hatrany ny isana torovita ny olona miditra sy mivoaka. Tanjona hoy ny avy amin'ny ministera ny fitaterana ny antanana ity tetikasa fametrahana GPS ity amin'ireo zotra hafa eto andrenivohitra. Vaovao mahakasika ny fampianarana kosa indray hiditra amin'ny volana febroary ho avy izao ireo mpianatra amin'ny lalam-piofanana mpitsabo sy ny lalam-piofanana ho an'ny fambolena eny anivony anjerimanontolo-panjakana. Iray volana aorian'izay kosa ny fidirana ho an'ny lalam-piofanana ambiny. Nanamafy moa ny minisitry ny fampianarana ambony fa tsy tokony hisy ny grevy ao anatin'ny fandaram-potoana raha teo ny fionana amin'ny CSS rehetra ny talata ho avy izao. Hofitina amintsika ato anatin'ity fanadihadiana ity ihany koa ny voka-panadinana baccalauréat andiany voaloha sy faharoa anty taona 2020 sy 2020 ity. Efapolo faingo enina amby dimampolo isanjato ny tapa fahampanadinana baccalauréat ankapobeny andiany voalohany teto Antananarivo, 18 faingo roa amby dimampolo isanjato kosa izany tamin'ny andiany faharoa. Ho an'Antsiranana 17 faingo enina amby enimpolo isanjato izay izay tamin'ny baccalauréat andiany voalohany ary 19 faingo aotra sivy isanjato rehefa naverina ilay fanadinam-panjakana. 17 faingo raika amby telopolo isanjato ny tapa fampanadinana baccalauréat ankapobeny andiany voalohany ho an'ny Fianaratsoa ary 17 faingo raika amby efapolo isanjato tamin'ny andiany faharoa. Ho an'ny Mahajanga indray 17 faingo 17 isanjato izany tamin'ny baccalauréat andiany voalohany ary 14 faingo 17 isanjato rehefa naverina ny fanadinam-panjakana. 13 faingo 20 isanjato ny tapa fampanadinana baccalauréat andiany voalohany ho an'ny Tomasina ary 17 faingo 20 isanjato tamin'ny andiany faharoa. Ho an'ny Toliara 17 faingo 20 isanjato izay tamin'ny baccalauréat andiany voalohany ary 19 faingo 20 isanjato rehefa naverina ny fanadinam-panjakana. Amin'ny volana febroary ny fidirana eny amin'ny anjerimanontolo ho an'ny lalam-piofanana mpitsabo sy ny lalam-piofanana ho an'ny fambolena. Iray volana aorian'izay kosa ny an'ny lalam-piofanana ambany rehetra. Manao ana ny momba ny CSS satria ny CSS zany amin'izao tsika miteny izao no maresa be. Ny fangatahan'ny CSS dia karazany 7. Ny fanatanterahana anazy dia misy isan-karazany. Ny ankamaroany dia efa voavaly tokony tsy hisy intsony zany ny grevy. Mariana Fahisy ny fionan'ny minisitry ny fampianarana ambony amin'ireo mpitantana ny mpikamban'ny CSS manerana ny nosy amin'ny talata ho avy izao. Fa tafatsangana ny syndicat-n'ireo mpiasan'ny ministera ny vola amin'izao fotoana izao syndicat izay tsinjovana sady ny ho fitakiana na mba ho fakakevitra rehefa misy fanapahan-kevitra ho raisina raha araky ny nambaran'ireo mpitantana ny SMMV tamin'ny andro lalaina Andriamasy Dota Rajarinjato androany. Eo anivon'ny asa rehetra dia misy hatrany ny olana eo amin'ny mpampiasa sy ny mpiasa. Isan'izany ny anivon'ireo sampandarà mifandray tendro amin'ny ministera ny vola, izany hoe ireo mpiasa-panjakana. Raisiko ohatra fotsiny ohatra anankiray fotsiny zany resaka congé zao. Resaka congé izay mety hoe mampifamatotra ny mpiasa-panjakana amin'ny ministera anankiray dia izay zavatra izay zao tamin'ny fotoan'andro no navoaka teo anivon'ny ministera izay heverinay fa manitsakitsaka ny zoma olona tamin'izany fotoana izany. Anisan'ny anankiray ny resaka avancement anisan'ny anankiray izay itovizan'ny mpiasa rehetrarehetra. Antony namporisika ireo syndikana mpiasa avy amin'ireo sampandarà mifandraika ministera ny vola, toy ny fitantanam-bola, ny teti-bola, ny faditseranana, ny fandoavan-karama sy maro hafa anangana syndika iray izany. Eo ihany koa zany ny fampafantaranay ny mpitondra fanjakana maefa rehetrarehetra any ambony any. Efa nitety n'izy ireo izay efa nampafantatra ny tompona andraikitra sasatsasany fa
tsara petraka ihany amin'izao a valandresaka ao ampanao gazety zao a ny hoe rehefa misy a fanapaha-kevitra ho raisina re tompoko dia mba tsara mba atsoina ihany ny syndicat mba fantarina ny hevitry ny syndicat ao anatin'izay zavatra zay na dia nosakana ministry ny fitantanam-bola sy ny teti-bola teo aloha azy dia tafatsangana rehefa razo tapakila fanamarinana ny syndicat mpiasa ny mistera ny vola nampahafantarina androany ireo bropitantana izany izay tarian'ny filohany Andriana Valina Herzo sady filohany syndicat mpiasa ny fahatseranana. Iverenantsika kely ny vaovaon'ny fampianarana satria dia misedra olana manoloana ny tsify sy ny voambolana iraisana amin'ny teny malagasy manoloana ireo teny teknika amin'ny taranja filozofia ireo mpampianatra ity taranja ity mandritry ny fitsarana ireo taratasy mpanadinana amin'ny baccalauréat no matetika hitrangana izay olana izay amin'izao fotoana izao dia efa eo am-pikarohana vahaolana amahany izany ireo mpampianatra mety iso izy ireo ny fiara-miasa amin'ny akademia malagasy amin'ny famoronana izay voambolana ho an'ny teny teknika fampiasa amin'ny taranja filozofia izay. Tsy toy ny taranja matematika na fizika ny filozofia ka valin'ny tokana ihany no marina. Ama filozofia izay dia ny foto-kevitra no hitsarana ny mpiadiny. Misedra olana manoloana ny tsify sy ny voambolana iraisana amin'ny teny malagasy amin'ireo teny teknika fampiasa amin'ny taranja filozofia nefa ireo mpampianatra ity taranja ity. Mandritry ny fitsarana ireo taratasy mpanadinana baccalauréat no matetika hitrangan'ny olana. Raha ny fanazavan'izy ireo dia samy manana ny fomba andikany ireny teny teknika ireny ny mpampianatra. Hanikana ireo mpiadina aza sahirana. Ohatra hoe raha ny teny réflexion philosophique dia ho an'ny mpampianatra sasany dia hoe jery tamberina, ho an'ny mpampianatra sasany dia hoe fandiniana lalina, ho an'ny mpampianatra sasany dia hoe feritreretana. Dia eo zany somary manahirana kely satria mpampianatra sasany mety hoe tseny hoe inona ilay hoe jery tamberina. Dia angatana zany izay fiara-miasa ho an'ny mpampianatra rehetrarehetra manerana ny Madagasikara mba hisiny voambolana iraisana eo amin'ilay voambolana ara-filozofia na vocabulaire philosophique. Efa eo am-pikarohana vahaolana amahany izany ireto mpampianatra mivondrona anatin'ny fikambanany mpampianatra sy mpitsara filozofia eto Antananarivo ireto. Mety iso izy ireo ny fiara-miasa amin'ny akademia malagasy amin'izay famoronana voambolana izay. Anisan'ny tana anjara toerana lehibe amin'ny fanabeazana ny olom-pirenena sy ny fiainana eny anivon'ny fiarahamonina mantsy ny filozofia ka tsy tokony atao ambany zavatra ho ihany izy ireo. Ny crise matetika mitranga amin'ny firenena dia marika ny crise identitaire moa zany azo mazava azy. Tsy fiorenam-pototra mazava sy malta amin'ny resaka toetra sy toe-tsaina. Dia anjara briky tsy hoe koa ireo izay no andeha hanaovana toe-tsaina be sy maro satria vavy fa hiarah-mientana ny fanaovana toe-tsaina. Mariana fa nanomboka tamin'ity taom-pianarana ity dia nampidirina ao anatin'ny fandaharam-pianaran'ireo mpianatra amin'ny classe de première ny taranja filozofia raha toa ka kilasy famaranana hatramin'izay vao manao izany. Mariana moa fa isan'ireo anamarika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny filozofia sy eto Madagasikara ny 2 novambra ho avy izao ho tanterana miandalana atao anatin'ny fampalalam-baovao ihany toerana sy ny zavatra rehetra mety atao mandritra izay andro maneran-tany ho an'ny filozofia izay fa anaraka fanadihadiana dokavarotra iray kosa isika manoloana ny fahatapahan-jiro lava reny izay mampikaikaika ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao dia manana tolotra miavaka sady mirary ary natao an'ny rehetra ny vidéothèque etsy Antanimena pakedrana panneau solaire izay mazaka entana maro izy io manomboka amin'ny 9,000 monja dia efa mahazo tao arahantsika vetrany ary. Ye amin'izao fahatapahan-jiro lava izao sy ny fahasahiranana mahazo antsika dia manana tolotra mahakasika ny panneau solaire izany hoe package zany izy io ahafahanao tonga dia mandray courant 220 volt ao an-tokantrano. Santionana amin'izany ireto paka izay horesahantsika zao ireto izany hoe 320 000 ariary zany azahoanao courant 220 volt. Panneau solaire batterie, stabilisateur, régulateur, izy anakefatra ireo no 320 000 ariary. Raha toa ka manitsikitsika anareo hoe inona no mety ho zakan'izany, raha miara-mandeha zao ny télé, subwoofer, ampoule anakefatra, ataontsika hoe ordinateur dia misaritra téléphone, zavatra basika zany le zavatra ilaina ao an-trano dia izay rehetrarehetra izay afaka mandeha amin'ireto paka ireto. Santionan'ity fa misy hatrany amin'ny
paka mahazaka réfrigérateur sy ireo karazana fitaovana mavesatra ao atokantrano zany hoe mila herinaratra mavesatra zany atao amin'ny vidéo dia ianareo rehefa tonga aty dia misy technicien manazava zany hoe manazava anareo hoe inona avy ny ilainareo mandeha dia izay no manome tolotra hoe ohatr'izao no mety aminao convertisseur ohatr'izao batterie ohatr'izao panneau ohatr'izao fa ty zany tolotra bazika ho ana tokantrano anankiray hoe te hiodina foana ao anatin'ny zao fahatapahan-jiro zao. Raha ny autonomie indray ny resantsika amin'izay hoe fitaovana rehetrarehetra mandeha izay dia minimum adiny 5 zany hoe raha manomboka amin'ny 9 zany ianao no mampiasa anazy dia amin'ny 2 alina any vao tapitra le izy fa zany hoe izay zany ny consommation maximum zany hoe miara-miasa daholo ny fitaovana rehetrarehetra raha toa kosa ka hoe milatsaka izay ohatra ny hoe jiro ihany dia mihoatra an'izay ny fotoana ny autonomie ahafahanao mampiasa an'ity pack solaire ity. Misy koa isika mety hoe jiro fotsiny no ilaina manomboka 60 000 ariary dia efa mahazo package zany hoe mahazo panneau solaire jiro sy boîtier ahafahana micharge téléphone raha ity zao no raisitsika ohatra dia port anakefatra mitondra jiro afaka ichargentsika téléphone afaka enotsika radio livré miaraka amin'ny panneau fil 5 mètres jiro ampoule anankiroa nefa afaka mbola pinao anankiroa hafa zany hoe ampoule efatra no indray mirehatra autonomie 8 heures ty zany le pack zany hoe mazava fotsiny ny ao an-trano 150 000 ariary zao ty fa misy manomboka amin'ny 60 000 ariary. Ankoatran'ireo pack ana panneau solaire ireo dia betsaka ny fitaovana mandeha 12 volt izay hitanareo eto amin'ny vidéothèque zany hoe misy projecteur ventilateur réfrigérateur sy karazana fitaovana maro samihafa izay efa miditra amin'izay 12 volt izay zany hoe isika mampiasa panneau solaire no tena mahazo tombony ao anatin'izay 12 volt izay. Ny toerana misy anay moa dia ety amin'ny Victoria Plaza Antanimena. Afaka raisinareo ty laharan-tarobia ty 034 12 649 62. Afaka mitsidika ihany koa ianareo ny page vido.tech araky ny mampiavaka ny vido moa dia apetraka foana hoe prix sacrifié garantie le moins cher zany hoe mahazo toky ianareo mahazo garantie ianareo fa raha manjifa ato dia manjifa ny entana mora indrindra. Ivadika amin'ny maresaka iraisam-pirenena sika any Iran niakatra 5 isanjato ny viditsolika teny amin'ny mpanjara rehetra tao Teheran renivohitra omaly. Olom-pirenena maro no tsy mankasiraka io fanapa-kevitry ny fitondrana iraniana io tsy nisy fampandrenesana mialoha akory-mantsy. Ezaka iray hanatsarana ny ekonomia iraniana nefa no antony izany raha nambaran'ireo tompona andraikitra andeha rahantsika ny fanatiatiana. Ny aliny alakamisy teo no namoaka didy fampiakarana 5 isanjato ny vidin'ny solika ny fitondram-panjakana iraniana. Tsy misy fampiomanana fa omaly zoma ihany dia efa niatra tamin'ireo tompon-tsolika rehetra teto Teheran renivohitra io fiakaram-bidy io. 5,000 Israel rial iraniana na manodidina ny 27,000 ariary no nanjifanina ny iray litatra amin'ny lasantsy nanomboka omaly na Israel rial iraniana manodidina ny 7,700 ariary izany teo aloha. Marina fa 9 litatra ihany no fatra ny lasantsy azony olona iray vidina isam-bolana ao Iran jifaina amin'io vidiny io. Avoeny kosa izany hoe 3 rial iraniana no anjifana ny iray litatra raha manampy ankoatra io 9 litatra isam-bolana io ny olona iray. Miaya fitotongana ny toekarena ireo olom-pirenena amin'izao fiakaran'ny viditsolika tampoka izao. Tena animba ny firenena io fiakarana io. Raha sibatra voalohany amin'izany ireo mpampiasa solika. À Téhéran et en Iran, tout dépend du prix de l'essence. Miankina amin'ny vidin'ny lasantsy avokoa ny zavatra rehetra eto Iran. Vao miakatra io androany, miakatra manarak'izay ihany koa ny hofatrano. Toy izay ihany koa ny vidin'entana fampiasa andavanandro rehetra. Hevi-diso io amiko. Je crois vraiment que cette hausse va paralyser les classes populaires. Fiakaran'ny filanina tato anatin'ny volana maromaro no antony tsy maintsy nampiakarana ny viditsolika raha nambarany mpitondra-panjakana ao an-toerana. Tsy maraka ny tolotra, eo ihany koa ireo manararoatra manjifa mihoatra noho ny fetra efa napetraka ka mila fanaraha-maso. Ny sazy nomeny Etazonia Iran nanomboka tamin'ny taondasa ihany koa nefa no heverina fa antony tsy azo idivirana na tonga ny fampiakarana viditsolika. Totongana ny toekareny Iran ankehitriny raha ny fanadihadiana nataony tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI. Ny enina hatramin'ny 7 isanjato izany tao anatin'ny herintaona monja. Selon le Fonds monétaire international,
Elle devrait atteindre 9% cette année.